Hoentin-lisany aiza mamalisany amin'ny fête des mères. Raha ohatra eritreritra andeha restaurant, aza atao an'le restaurant ela service be reny. Tsapan'ny lisany ve reny? Phase voalohany, verenana jerena daholo aloha ny ao anaty menu rehetra rehetra. Vermicelle moa de sel e. Tsy nareo ity faute d'orthographe n'le olona ato ka. Phase faharoa, tapitra lalaovin'ny lisany daholo ny zavatra rehetra eo ambony latabatra. Ao anatin'ny soatoavina izay tsy hita izay maharatsy anazy dia ireto avy ny zavatra tokony ho hita eo ambony latabatra raha ohatra mieritreritra ny hanokatra restaurant lisany. Voalohany, sauce soja, la base. Sakay, cure-dent. Ilay menaka kely anatin'ilay boîte kely ohatry ny misy faikapaikan-javatra kely iny, sakamalao angamba ery iny na cyprès, ilay ohatry ny kikamangahazo kely iny. Misaotra dadatoa. Chili à 10% satria efa tapitra tapohan'ny zala zavatra ilay sakay. Resaka fitsitsitsiana le raha. Sira. Poivre maharitra be. Sérieux izy manao poivre ao anaty lasopy vantaminany. Phase fahatelo, mifosa ny sakafon'olona mipetraka etsy amin'ny latabatra etsy ampitan'ny lisany. Lesona anankiray mila tadidiana amin'ny fiainana. Ny sakafon'olona etsy ampitan'ny latabatry lisany foana no sady tsara présentation kokoa no afaka kokoa foana. Asa hoe magie avy aiza fa rehefa tonga eo amin'ny lisany na mitovy izao ary ilay plat dia lasa ratsy bika no lasa kely kokoa. Phase fahefatra, manomboka leo amin'izay lisany aho dia mandeha mitsangana aho mi-commande tsakitsaky atsy amin'ilay devanture an'ilay restaurant. Sambosa ataoko firy? Ataovy anankiefatra ihany sao dia voky loatra. Ataovy sambosa poisson efatra, dia viande anankiefatra, inona avy ireo? Omby efatra izany dia ataovy toton-kenakisoa anankiefatra, dia inona ry? Ataovy sambosa végétarien koa ataovy efatra azafady. Vao vita izao mihitsy iny? Dia asio sambosa fromage efatra. Misy sambosa fruits de mer? Asiana? An, efatra. Dia tonga dia mba afanao koa ilay boulette miaraka aminy azafady. Ko raha tsy efa hainay ny fikan'ny lisany amin'ilay mody atao ela be ny sakafonay ko. Dia farany amin'izay aza. Tonga amin'izay ny sakafon'ny lisany. Fa mbola tsy torinareo foana e. Fa mahagaga anie topazan'ikala serveuse maso lisany ohatry ny hilaza hoe. Efa ity an! Tsy izy indray. Ilay fivilanany miaraka amin'ny maso milentika amin'io misekoseko mahatsiravina be. Tsapanao be ny mauvaise étude. Any mba point positif hitako amin'ireny restaurant ela service ireny an, rehefa efa na points. Io na dimy taona ary vao tonga ny sakafo dia andrinay foana. Satry mihitsy ary mbola hetsenana ny ingrédients an'ny lasopy lisany. Na izany ary mi-comprendre ihany aho raha ohatra hoe ela ny service fa bomba be ny sakafo tonga eo. Ilay sady efa miandry nefa ilay telo minitra dia vonona ny laha ao an-tanàna ary mbola matsiro kokoa. Ilay hanina hohanina ok tsy manino fa le jus nama, le jus nama. Sokafana frigo, alaina ny jus, serviable. Misy efa hiditra retraite ianao mbola tsy tonga ihany ny jus anao. Tsy haiko hoe za irery ve fa tsapan'ny lisany ve izany. Tsy izy indray. Mbola tsy anareo. Asa Tapahana aloha.